Fa miarahaba antsika rehetra androany hikarakara sakafo indray tsika miaraka amin'ny Jumbo poisson oignon. Dia S Family vahintsika androany dia atsoko ry zareo dia miara-mianatra amintsika eto dia nareo any an-tokantrano koa miara-mianatra aminay. Ndao e! Izy Dina. Izy Sarah. Dia izy a Chef Miavy. Faly mahafantatra anareo. Salama ô. Salut, salut chef. Salut. Salama. Ao tsara ve? Inona izany no karakaraintsika androany? Ao tsara. Ye, androany tsika hanao riz sauté. Riz sauté au poisson. Riz sauté au poisson. Riz sauté au poisson miaraka amin'ny Jumbo poisson oignon. Ty zany ary Efa izy zany. complet ny hanina. Ohatran'ny produit vaovao Misy izy ty a. fofon-trondro be a. Fofon-tsenja. Zay mihitsy le but an'ilay izy. Dia nataontsika voaloha mamofy an'ilay oignon aloha, mi-préparer an'ilay légumes rehetra satria ny vary efa le masaka iny. Ok. Tongolo firy chef? Anankiroa. Pour deux personnes le ataontsika. Ok, raikitra. Oui. Tongolo anankiroa. Samy manana indray zany izay mitsamina. Ny tena marina le légumes rehetrarehetra atao mitovy découpe amin'le vary, tsy hoe atao majininika kely fa le bebe kely noho le vary fotsiny. D'accord, ok. Misy mitehaka izany. Mihazakazaka be reo chef. Endraso ihany izay fa izay ato rindrina ato a. Ie, oui. Zay tsy sprinter a. Ao a. Vita a. Dia le haricot vert zao tsika. Haricot vert? Oui. Ahoana ny tetiky ny haricot vert tsika chef? Atao mitovy amin'ny oignon fotsiny. Ao a. Raikitra. Ao tsara. Ok. Dia ny karaoty indray tsika zao. Dia ny karaoty. Ahoana ny mitovy amin'ny tetika amin'ilay tongolo ihany ny karaoty? Oui, mitovy. Tiany ny lahy satria lahy lava be. En attendant aloha tonga dia alefa le feu, dia alefa le haricot vert ô. Ok. Ok. Feu firy? Feu atao 1200 dia asiana menaka kely. Menaka kely fotsiny a. Tokony eo amin'ny firy sotro eo i Eraky ny chef? sotro. Eraky ny sotro. Eraky ny sotro Raikitra. lehibe. Dia le haricot vert aloha ny alefa voaloha. Asiana sauce soja eraky ny sotro le haricot vert ô. Aha. Milatsaka ary ny Mainty kely. haricot vert antsika. Le sauce soja. Dia tonga dia arotsaka le sauce soja. Eraky ny sotro. Eraky ny sotro be zany hoe indroan'ny sotro kely raha sotro kely ny ananany azy. Oui. Raikitra. Alefa amizay le karaoty. Ok. Alefa ony ny karaoty rehefa vita ny haricot vert. Ny karaoty. Sy ny karaoty. Ok. Alefantsika ny karaoty a. Ireo tony andeha daholo. Ao a. Dia misy an'le misy tagine mavomavo iny. Dia asiana pointina sotro kely fotsiny. Ok, pointina sotro. Ie, mety, mety. Mety io ô. Sûr. Dia ampiana amizay le menaka. Ok. Ampiana roa sotro le menaka. Dia ampiana Ampiana le menaka. menaka. Tonga dia ray indrindra izany. Roa sotro fihinana eraky le sotro be tsy omby vavany anie a. Dia nataonay erany fotsiny. Ao a, dia asiana rano eraky ny sotro le izy. Rano eraky ny sotro. Dia ampiakarina amizay le feu a. Ampiakarina amizay le feu. Atao 1200 dia alefa amizay le cube Jumbo aloha. Ahoana izany fanaovana lalana izany? Ao a. Ao tsara, vetivety fotsiny a. Kely sisa, kely sisa Dina chef. Jumbo hatramin'ilay fatana. Le oignon amizay Dia alefa le Ok. Oignon. En attendant, tetika courgette. Poivron tsika zao. Courgette firy? Telo. Telo le courgette? Telo? Même taillage amin'le teo ihany. Matsiro. Afaka alefa an'lahy io. Alevako a. Alefa. Lasa le courgette, chef a. Ah. De le poivron tsika zao. Pardon. Chaud. Chaud, chaud, chaud. Oui. Fisotro. Le sauce huître fisotro. Eraky ny sotro. Eraka sotro. Ao chef, vita le poivron. Ie, tokony efa vita koa le légume a. De atambatra am'le vary amizay. D'accord. De ahoana présentation antsika, chef? Andraso aloha afangaro le vary. Vita ve? De miteny amin'ny Oui chef, Vita vita. tout. Ah, d'accord. Le Kotomila de tongolo maitso. De asiana persil ve? Oui. Ok chef. Ao. Ao tsara. Vita ve le oignon? Persil sisa. Le oignon vert. Le Persil tongolo. sisany. Le oignon Oui, vert. vita le Vita. oignon vert. Manao dressage amizay tsika. Oh, ah. Ay, lahy mitazona de za mandraraka. Tara. Asa aloha chef a. Ah? Ao dressena. Le dressage zany tonga de araraka Oui. ohatra le vary any an-trano. Asiana maitsomaitso eo amboniny. Ok. Raikitra. Tak, tak, tak. Afa-po. Manasa, chef a. Zany nenay zany, chef a. Ui, raraka. Ndao andramana amizay. Tena tsara be ny cuisson le brunoise de légumes. Croquant be mihitsy. De eny be le fofo-trondro. Ah, eny le tsirona poisson. Mahafinaritra be le croquant am'le légumes. Tsy mila laoka ntsony e. Tsy mila. Tsy mila. Ohatran'ny tena efa feno ty a. Zay natao ohatra hoe le sauce huître sy le sauce soja mety mahabe sira azy, fa tena tsara be ny dosage. Tsara. Ie, sira am'le jumbo poisson efa réglé am'le abetsaky le vary. Merci Saotra chef. betsaka, chef a. Mankasitraka e. Eny any, bye bye. Mbola mitohy ihany ny lalao miaraka amin'ny Jumbo. Te handray anjara ve ianao? Lazao anaty commentaire ary ingrédient telo nampiasaina tamin'ny nahandro nataon'ny chef Miary sy DS Family. Mpandresy roa no sarihana amin'ity lalao ity ary ireto avy ny loka hozaraina: batteuse avec bol iray ary rice cooker multifonction iray. Mazotoa milalao ô! Jumbo, mampatsiro ny nahandroko.